izay mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny fandraisana ny mofon'aina isika amin'ity talata maraina ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola afaka mandray an'izany hatrany ihany koa ary misaotra Azy izay mitantana ny fiainantsika tsirairay avy. Aloha hinderantsika ilay mofon'aina anio dia hivavaka isika. Andriamanitra tianay tsara indrindra, misaotra Anao izay fa mbola omenao tombon'andro indray ahafahanay mandika teninao. Misaotra noho ny amin'ny teninao izay Jiro manazava ny lalan-kalehanay tokoa ary misaotra ny amin'ny hery izay omenao anay tsirairay avy. Mangataka aminao izay amin'ity maraina ity mba ho ampisehoanao ny voninahitrao tokoa ary ankerezanao ny kivy. Omeo hery ny malemy ary ireo izay malaina, aoka ianao ny hanome fahazotoana amin'ny fanarahana anao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Lohatenin'ny mofon'ainantsika androany dia manao hoe manaraka ohatra tsara. Ilaina amin'i Daniela toko voalohany andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo manao hoe dia aoka hizahana eo anatrehanao ny tarehinay sy ny tarehan'ny zatovo izay mihinana ny anjara avy amin'ny hanin'ny mpanjaka ary araka izay hitanao no ataovy amin'ny mpanomponao. Ary nony tapitra ny hafoloana dia hita fa mandimandina sy matavy aza ny tarehiny noho ny an'ny zatovo rehetra izay nihinana anjara avy tamin'ny hanin'ny mpanjaka. Amena. Ary ireo zatovo efa-dahy ireo dia nomen'Andriamanitra fahalalana sy saina ny amin'ny taratasy sy ny fahendrena rehetra. Daniela nahafantatra ny amin'ny fahitana sy ny nofy rehetra, ary nony tonga ny andro izay nasain'ny mpanjaka hampidirana azy, dia nentin'ilay lehiben'ny tandapa niditra teo anatrehan'i Nebokadnezara izy. Ary ny mpanjaka niresaka taminy, ka tsy nisy hita izay tahaka an'i Daniela sy Hanania sy Mizaela ary Azaria tamin'izy rehetra. Dia nitoetra teo anatrehan'ny mpanjaka izy ireo. Ary ny amin'ny fahendrena sy ny fahalalana rehetra izay nanontanian'ny mpanjaka azy, dia hitany fa nanatombo impolo heny noho ny omby ombiasa rehetra sy ny mpisikidy izay teo amin'ny fanjakany rehetra izy. Hitantsika izany amin'ny Daniela toko voalohany andininy fahafito ambin'ny folo. Hitantsika tokoa fa voasoratra mihitsy hoe avo folo heny hozy izy ny tsy fitoviana. Io tantara io dia mirakitra zava-dehibe ny amin'ny foto-kevitry ny fanavaozana ara-pahasalamana ary misy lesona raisina avy amin'ny fanandraman'ireo zatovo hebreo efa-dahy ny amin'ny tokony hifadiana zava-pisotro mamimamy sy ny tsy fananaram-po amin'ny filàna mivaona. Nijoro tamin'ny foto-keviny ireto zatovo hebreo ireto ary tamin'ny fifaranan'ny 10 andro dia hita fa tsara lavitra kokoa ny nofon'izy ireo ary ambony lavitra kokoa ny fahalalan'ireo raha nitaha tamin'ireo hafa izay nozahan'ny mpanjaka. Amin'izao andro izao dia ho faly ny Tompo raha ireo izay miomana ho amin'ilay fiainan-ko avy izay tsy manam-pahataperana no manaraka ny ohatra izay nasehon'i Daniela sy ireo namany. Arakaraka ny hitomboantsika amin'ny fahaizana mikarakara ny vatantsika manko no hahavonona kokoa antsika hiala amin'ny faharatsiana izay mameno an'izao tontolo izao amin'ny alalan'ny filan-dratsy. Tokony hianarantsika ny hampitovy fatra ny asa ataon'ny atidoha sy ny taolana ary ny hozatra. Raha asainao miasa ny saina kanefa avelanao tsy miasa ny hozatra dia azo antoka fa ho hita miharihary ny vokatr'izany fa tokony hampianarina ny tanorantsika hatrany, hatrany amin'ny fahazazana, hatrany amin'ny fahakely izany ny fampiasana amin'ny fomba mifandanja ny vatana sy ny saina satria ilaina izany mba hirindra amin'ny fomba fieritreretan'ny atidoha ihany koa, mikoriana tsara ny lahy ary mahazo rivotra avokoa ny eo amin'ny vatana rehetra. Enga anie isika mba ho Daniela eo amin'ny fiarahamonintsika, eo amin'ny tokantrano, eo amin'ny fianakaviana, ka ho fitaratra ihany koa mba ho avo folo heny noho ny sasany tokoa ny fari-pahaizantsika noho ny fikarakarana ny fahasalamana. Vavaka isika. Misaotra anao izay Ray ô ny amin'izany toromarika avy aminao izany. Irinay tokoa ny hanana hambom-po sy ny fikirizana rehetra tahaka ny nananan'ireto mpanomponao ireto dia meteza ianao hamboly zava-tsoa ao anatinay. Ka izahay mihitsy dia handray fanapahan-kevitra isan'andro isan'andro ho amin'ny fitandroana ny fahasalamana izay avy aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena.